Lada hors route. Test de puissance. Découverte inédite. 100% extrême. Mada hors route. Tous les dimanches à 18h en exclusivité sur MBS TV. Réservez vos dates de mariage et toutes sortes d'événements que l'on puisse les couvrir. Avec des photos de qualité, des vidéos haute définition et des vues aériennes avec notre drone. Coccinette, votre vie en images. Contact 032 92 563 23. Mera panoto gaso to anatin fandarana matahorot. Matahorot dia fandarana natokana ho antsika mpakafy 4x4 na irony fiara tsy mataho-dalana irony. Ho hitanao anatin'ny fandarana ny tanjaka ireo fiara 4x4. Ary ahitanao ihany koa lalan-dratsy na koa hoe route secondaire. Ny amin'ny tian'io ity ary dia manasanao anaraka ny tianay dia niala teo Ambohimangakely ho amin'ny tsy azom-paniry. Vao maraina dia efa nifampitaona tetiakalana soa avy Ambohimangakely ny ekipa rehetra. Mandamindamina sy mandray ireo torohevitra avy mpitarika. Misy moa ny fizarana talki walki. Tazantsika amin'izao fa efa vonona avokoa ny ekipa rehetra. Miandry ihany izay mbola taraika ny ariana antsika dia lasa izao e. Sady tsy moramora ny lalana miandry antsika ao aloha ao an. Eto moa ny Ambatofotsigara raha mbola tsy nandalo teto ianao. Manomboka eto moa dia efa somary ratsiratsy ny lalana. Efa ho anatin'ny lalana malamalama tanteraka tsika izao ary efa vonona ny amin'izany ireto fiara ireto ary ao ange. Atreto aloha mbola tsisy mampiasa ny 4x4 fa mbola 4x2 hatrany na ny pont riana fotsiny aloha. Ha ha ha.
Maro karazana moa ny fiara 4x4 izay nandray anjara tamin'ity fivoahana ity. Ary tsy voatery hoe rehosena irony fiara efa nakariny irony vao afaka mandeha, fa afaka mandray anjara avokoa ny rehetra. Rôdy moa tsy mifidy na lahy na vavy na ankizy, fa mankafy azy daholo ny olo rehetra. Eto indray dia itony teo aloha ihany, fotaka hatrany moa no lalovintsika, ary tazantsika amin'izao fa tena ilaina tokoa ny pneu be nifiny izay mandrazoka tanteraka amin'ny fotaka ialana amin'ny malamalama. Ny akangamaro tsy vakina amboa e, rodorodo hatrany ary tsy misy mifanary hatrany tsy azo mpaniry ihany. Tsy toy mazatra fa avelana ianareo mpijery iaina tanteraka ao anatin'ny feokira sy ny sary. Hitantsika amin'izao fa tena milalao tokoa ny fiara ao anatin'ny deux roues. Jereo ange,
Tazantsika amin'ny sary izao ny fiara manaraka. Mbola deux roues hatrany koa izy. Tena milalaoka. Eto izao na somary ivaiva ary ny fiara fa mbola lany tanteraka tokoa anatin'ilay deux roues izy. Ity fiara kely ity moa dia anisan'ny tena mpankafy off-road tokoa ary izy moa eto dia mampiasa ny mahakatikatra anazy. Ity fiara manaraka ity izao dia mitesta deux roues. Ananany moa ny blocage différentiel ary ny ariana fotsiny no lalaoviny amin'izany. Jereo ange. Tsy misy 4x4 mihitsy izany fa deux roues fotsiny. Ariana fotsiny no mandeha. Ao anatin'ny fitsapana tanteraka moa izy hoe atraizany ny limitin'ny deux roues ary rehefa tena tsy afaka izy a izay vao mampiditra ny pont avant izay izany vao hoe 4x4 izy. Ny experience moa no anisan'ny tombony azo rehefa mandeha randonnée tahaka izao e. Mitombo hatrany ny trakefa. Samy nanana ny atrehana azy moa ny fiara teto amin'ity lalana ity ary samy nanana ny fomba fijeriny ny mpitondra tsirairay avy. Anatao off-road tanteraka tokoa tsika izao a ary mahafinaritra dia mahafinaritra tokoa ny miaina amin'ny vatana izany. Izao ary izay dia efa manentana anao hoe homany ny fiara ho avy ny randonnée manaraka mandeha daholo indray izay mbola tsy nandeha.
Mito ihany ny diatsika. Ny lalana moa dia miaratsy hatrany. Atia tany lavitra ity moa ny ambiance dia mahafinaritra dia mahafinaritra tokoa. Hitatsika amin'izao. Rano sy fotaka trano moa no hita rehefa ho any tsy azo mpaniry ianao. Ity sorti ity moa dia narahantsika tamin'ny groupe Madagascar izay fivondronan'ny groupe 4x4 misy eto Madagascar. Itony fiara itony izao dia anisan'ny membre ao anatin'izany. Mbola hienjana noho izao ny lalana mandrapahatonga any tsy azo mpaniry koa raha tsy tapaka ary ny fandarana Mada Route. Dia itoy ireny ary ny parcourtsika androany fa nanoloana ny lalandratsy izay nolalovantsika teo dia tsy maintsy misy moa ny mpanina ara-teknika mekanika moa nololovantsika ao anatin'izany koa raha hoeto ary ny sedra nolalovanay tany amin'ny dianay rehetra tany. Dia ny farany etindray aloha ny androany e. Amin'ny fandarana manaraka tsika anaraka ny toy an'iny parcours iny. Koa manasanao ary aza misaraka amin'ny fandarana Mada Route eto amin'ny television MBS isaky ny alahady amin'ny 5:30 ary ny famerenana ny alarobia amin'ny 3:30. Ary ho anao izay tsy nahita tonga fa mitsidika ny page Facebook Mada Route. Ity ampamaranana dia isaorana manokana ny coxy.net izay nanohana ny fandaharana koa mametraka ny mandra-piona ary manaraka indray. Réservez vos dates de mariage et toutes sortes d'événements que l'on puisse les couvrir. Avec des photos de qualité, des vidéos haute définition et des vues aériennes avec notre drone. Coxinet, votre vie en images. Contact 032 92 563 23. Route. Test de puissance. Découverte inédite. 100% extrême.
Ada en route. Tous les dimanches à 18h en exclusivité sur MBS TV.